Fa ny maika amin'izao fotoana izao dia ilay hoe ahoana ny resaka délestage, za koa dia milaza fa raha izaho no filoham-pirenena, volana vitsivitsy, efa zatra an'ilay telo aho moa dia dia ilay telo voalazako ohatran'izao amin'ilay Zay mihitsy ny jerevako isa hoe masina telo manko io telo telo andro io sa io. telo herinandro sa telo volana. Ah, tsy telo taona kosa. Ah, ah, tsy telo taona kosa aloha e. Ah, ah. Fa ndeha ataoko hoe telo volana eo an, telo volana na mihoatra kely dia ho voavahako ny resaka délestage manerana Maheno anao ny Madagascar. olona amin'izao Maheno fotoana ahy ny izao olona. Hery Vao vaovao a. telo na enim-bolana ary farafahatarany. Hum. Tsy nisy tsika ary za dia mi-reconnaitre an'izany, tsy nisy aho raha tsisy le rangahy io. Tsy nisy za sy ianao raha tsy nisy ny tolona izay nataontsika. Za tsy mba le olona tsy mpandoraka ny tanana. Betsaka ny gaga na izahay aza rehefa mitodika any aoriana kely dia gaga hoe efa taona lasa, folo taona lasa, herintaona lasa, enim-bolana lasa mbola tsy nieritreritra ny tonga amin'izao. Ary indro aho manindry anao izao andro anio izao, hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana hanombotra sy hanjera sy handrava sy handrodana. Eto anatrehan'Andriamanitra Andriananahary sy ny firenena ary ny vahoaka, menina aho fa natanteraka an-tsakany sy an-davany ary am-pahamarinana ny andraikitra lehibe maha filohan'ny firenena malagasy ahy. Menina aho fa hampiasa ny fahefana natolotra ahy ary hanokana ny heriko rehetra hiarovana sy hanamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Mianiana aho fa hanaja sy hitandrina toy ny anakandriamaso ny lalampanorenana sy ny lalampanjakana hikatsaka hatrany ny soa ho an'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Ary indro aho manindry anao izao andro anio izao hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana. Betsaka zavatra mety ho lazainao monsieur Hery vaovao fa aminah ianao tsy vaovao mihitsy fa somary tonta an! Satria maninona? Raha jerevanao an delestage rehetra manerana Madagascar ianao no tompon'andraikitra voalohany. Nareo maka andraikitra tsy tohizanareo ny andraikitra raisinareo fa ataotao fahatany an ary ho tsarain'ny tantara ianao fa tsy ary nikitika volam-panjakana Ah, misy dossier, misy dossier monsieur Hery ao amiko ao. Avoaka sa tsy avoaka? Andriamatoa. Avoaka. Miezaka.